Anio Sabata faha 29 ny volana Marsa 2025. Faly miarahaba anareo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako. Ny tenin'Andriamanitra izay hoentina amintsika androany dia ao amin'ny Jeremia toko fahasivy andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Manjaka hatraiza hatraiza ny lainga. Hovakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Enga anie aho ka hahita fitoerana any an-tany efitra tahaka ny olona mpandeha lavitra. Dia hahafoy ny fireneko aho ka hiala aminy satria mpijangajanga avokoa izy rehetra. Eny, mpivadika miray tetika izy ireo. Manenjana ny lelany toy ny fanenjanana tsipìka izy mba handefa lainga. Ary tsy tamin'ny fahamarinana no nahazahoany hery ety ambonin'ny tany, fa mandroso amin'ny ratsy kokoa hatrany izy, ary tsy mba fantany aho, hoy ny Tompo. Samia miaro tena amin'ny namany avy ianareo, ary aza misy matoky olona na dia ny rahalahy aza. Fa ny rahalahy rehetra dia mamingana tokoa, ary ny namana rehetra dia mandehandeha manaratsy olona. Samy mamitaka ny namany avy izy rehetra, ka tsy misy milaza ny marina, mampianatra ny lelany handainga izy, ary manasa tena amin'ny fanaovan-dratsy. Ny fonenanao dia ao anatin'ny fitaka. Fitaka no nandavany tsy hahalala ahy, hoy ny Tompo. Koa izao no lazain'Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao, Indro, handrendrika sy hizaha toetra azy aho, fa ahoana no hataoko manoloana ny oloko zanakavavy? Zana-tsipìka mahafaty ny lelany, fa miteny fitaka, raha amin'ny vavany dia miteny fihavanana amin'ny namany izy. Kanjo ny ao anatiny kosa dia manao otri-po. Tsy hovaliako va izy amin'izany zavatra izany? hoy ny Tompo. Tsy hanaparako ny fahatezerako va ny firenena toy izany? Noho ny amin'ny tendrombohitra no itomaniako sy idradradradrako, ary noho ny amin'ny kijana any an-tany efitra no anaovako hira fahalelovana, satria may izy, ka tsy misy olona mandeha eo intsony. Ary tsy re intsony ny feon'ny andian'ondry. Ary na ny voro-manidina na ny biby dia samy efa nandositra ka lasa avokoa. Ary Jerosalema dia hataoko korotam-bato sy fonenan'ny amboadia, ary ny tanànan'i Joda dia hataoko lao tsy hisy mponina. Iza no olon-kendry mba hahafantatra izao? Iza no efa nitenenan'ny vavan'ny Tompo mba hanambara izao? Fa nahoana no noravana ny tany sady may ho toy ny tany efitra ka tsy misy olona mandeha eo intsony? Ary hoy ny Tompo, Satria nahafoy ny lalànako izay nataoko teo anoloanany izy, satria tsy nihaino ny feoko izy ary tsy nankatò izany, fa nandeha araka ny ditran'ny fony sy nanaraka ireo Baala ary izay nampianarin'ny razany azy, dia izao no nolazain'Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, Andriamanitry ny Israely, Indro, hofahanako zava-mahafaty ity firenena ity, ary hampisotroako rano misy poizina. Aheloko any amin'izay jentilisa tsy fantany na fantatry ny razany izy, ary hampanenjehiko azy ny sabatra ambara-pandaniako azy. Izao no lazain'Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, Mihevera tsara ka antsoy ireny vehivavy mpanao hira fahalelovana ireny mba ho avy. Eny, ampanantsoy ireny vehivavy mahay ireny mba ho tonga. Ary asaivo tonga haingana ireny hanandratra fidradradradrana ho antsika mba hampijohy ny ranomasontsika, sy handatsaka ny ranomaso avy amin'ny hodi-masontsika. Fa misy feo midradradradra re avy any Zona hoe, Indrisy, rava isika! Afa-baraka indrindra isika, satria tsy maintsy mamono tany, fa efa narodana ny trano nitoerantsika. Nefa mihainoa ny tenin'ny Tompo ianareo vehivavy, ary aoka Hohenoin'ny sofinareo ny tenin'ny vavany. Ka ampianaro fidradradradrana ny zanakavavinareo, ary samia mampianatra hira fahalelovana ny namany avy. Fa efa nananika ny varavarankelintsika ny fahafatesana, ka niditra tao an-dapantsika, mba handringana ny ankizy madinika tsy ho eny an-dalambe, ary ny zatovo tsy ho eny amin'ny kianja malalaka. Lazao hoe, Izao no lazain'ny Tompo, Hiapatrapatra ny fatin'ny olona, ka ho tonga tahaka ny zezika eny an-tsaha, sy tahaka ny amboara nilaozam-pijinja, izay tsy misy manangona azy. Izao no lazain'ny Tompo, Aoka ny hendry tsy hirehareha amin'ny fahendreny, aoka ny mahery tsy hirehareha amin'ny heriny, aoka ny manankarena tsy hirehareha amin'ny hareny, fa izay te hirehareha dia aoka hirehareha amin'izao, dia ny hananany fahendrena sy ny fahalalany Ahy, hoy ny Tompo. Izay manao famindram-po sy fitsarana marina ary fahamarinana ety ambonin'ny tany, fa izany no sitrako, hoy ny Tompo. Amen.